unifanekena jira ilifasoa fana situ unifaetena yana titumpumanake eri viza mambumba simidze eri eno ireni uluna au nyanja jana simitalau haji amani chofitya fana situ unifanekena jira ilifasoa fana situ unifaetena yana titumpumanake eri iza mambumba simidze eri eno ireni uluna au nyanja jana simitalau fachangi alene ena nyanza tiamitunite ena nyanja urefama une ena maha unena maunena mitwe jana feno fanga fana tosa wetarani juta sana jira yatupuni fitya fana yana luazu yatsapa sana she famie wanache ana iso fiananzana kaza isu kajehu anulu ana nifi jaketa nifia nana isu tichere fauta ana nira tisini adala ana uru tijutikanifu uma fikiuliza yanzu she famie wanache ana isa fiananzana kaza isu kajehu anulu ana nifi jaketa nifia nana isu tichere fauta ana nira tisini adala ana uru tijutikanifu uma fikiuliza yanzu fachangi alene ena nyanza tiamitunite ena nyanja urefama une ena maha unena maunena mitwe jana feno fanga fana tosa wetarani juta sana jira yatupuni fitya fana yana luazu yatsapa sana fachangi alene ena nyanza tiamitunite ena nyanja urefama une ena maha unena maunena mitwe jana feno fanga fana tosa wetarani juta sana jira yatupuni fitya fana yana luazu yatsapa sana
Andriamanitra tsy azo afangaro amin'ireo andriamanitra maro zay tamizao tontolo izao. Andriamanitra tokana monja fahalimbavaka tena mafonja ho an'izany taraina sy miantsoantso amin'ny fony. Jehova tompony maro ry andriamanitra tsy azo afangaro amin'ireo andriamanitra maro zay tamizao tontolo izao. Andriamanitra tokana monja fahalimbavaka tena mafonja ho an'izany taraina sy miantsoantso amin'ny fony. Miantso anao ny olonao mamidina ianao mahavidy iza manjoana izao ny ratsy natao la niny menanafo izay maina mangeta eta mafiny fonay mademosa ary azindraindray ka afonjeyo niray miasa ianao iza mono asakananao eny ratsy toaka itsotra ny tananao ho famelomananao. Miantso anao ny olonao mamidina ianao mahavidy iza manjoana izao ny ratsy natao la niny menanafo izay maina mangeta eta mafiny fonay mademosa ary azindraindray ka afonjeyo niray miasa ianao iza mono asakananao eny ratsy toaka itsotra ny tananao ho famelomananao. Siva mitarehetra ianao raha mitaraina ny panomponao iza mono asakananao eny ratsy toaka itsotra ny tananao ho famelomananao. Siva mitarehetra ianao raha mitaraina ny panomponao iza mono asakananao eny ratsy toaka itsotra ny tananao ho famelomananao. Andriamanitra tsy azo afangaro amin'ireo andriamanitra maro zay tamizao tontolo izao. Andriamanitra tokana monja fahalimbavaka tena mafonja ho an'izany taraina sy miantsoantso amin'ny fony. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, marina loatra ny voalazan'ny tononkerin'ny zanantsika. Andriamanitra tsona amin'ny fotoana sy amin'ny toerana rehetra dia miazakazaka manantona antsika tahaka ny fiantra ny rainy ny zanany. Eo amin'ny toerana izay ampatsiarovako ny anarako mantsy ozy
eo no anatonako sy hitahiko anareo misaotra azy sika manana an'izao fotoana izao na dia mbola ao anatin'ny fahasarotana tanteraka azy any mitokantrano rehetra izay misy atsika any nataon'Andriamanitra entina amin'izao lalany fihibohany izao tsika mba hisaitsaina ny tokony ionana aminy izao vanim-potoana sarotra izao ry havana izao ny tokony hatsapatsika hoe andeha hitodika iona amin'izay amin'Andriamanitra mety tsika voninahitra izy satria na inona na inona tranga ety ambany masoandro milaza n'izany ny soratra masina hoe fa izy no niaviany izao zavatra rehetra izao izy no miazo anazy sady izy koa no antony dia sika hanome voninahitra azy voninahitra ny ho an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra alleluia masina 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 Jehova tompony maro enika ny voninahiny ny tany rehetra amen dia ho ampitombona ho amintsika mandrakarivanay ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay taloha sy ankehitriny ary ny ho avy andeha iarahantsika mamaky ry havana hampatsiarovana n'izany etaeta eona amin'Andriamanitra ny tononkirany Davida ny salamo fahafito ambienimpolo ny salamo fahatelo ambienimpolo azafady ny salamo fahatelo ambienimpolo dia raisitsika amin'izany any andeniny voalohany ka hatramin'ny fahadimy rehefa zany dia asitsika feony zany tononkirany Davida zany fandraisantsika ny boky kira fiderana faharoa ambienimpolo dia ny andeniny voalohany sy ny andeniny faharoa miaraka amin'isany andeniny miara mamakitsika ianao any tokantrano any efa samy tapatsangana avokoa tsika ny salamo fahatelo ambienimpolo ny andeniny dimy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy tompontsika Andriamanitro Andriamanitro ianao mitady anao fatratra aho mangetaetanao ny fanahiko maniry anao ny nofoko eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano toy izany no jereko anao tao amin'ny fitoerana masina ahitako ny herinao sy ny voninahitra aho fa tsara no ny aina ny famindramponao ny molotro hideranao toy izany no isaroko anao raha mbola velona koa aho amin'ny anaranao no anandratako ny tanako toy ny vokotsoka sy tavy no afaka isan'ny fanahiko ary amin'ny molotra falifaly no hideran'ny vavako anao amen Andriamanitro miantso anao aho ate eona aminao hatramin'ny maraina no niantsokanao mangetaetanao zany fanahiko boky kira fiderana faharoa ambienimpolo ny andeniny roa voalohany Andriamanitro miantso anao aho hatramin'ny maraina miantsokanao mangetaetanao ny fanahiko sary fanahiko ry Andriamanitro Quaner tompony eo anilanao banjo isanandro ny voninahitra
hiondrika hanome voninahitra ny tompo lehibe isika. Jehovah Andriamanitro, ny Andriamanitry ny Israely, nefa mba Andriamanitra ihany, manantona anao zay, manome voninahitra anao, manasina anao, fa iza moa Jehovah ny azo oarina aminao. Marina indrindra ny vavaka Solomona fahiny raha nanokana ny tempolo fionana aminao. Inona moa ty toerany ty Andriamanitra? Lanitsy ny lanitra aza, tsy omby toerany voninahitra ao, ny tokantrano kely, ohatrany malotoloto, ohatrany mahantrahantra, nefa dia toeranao. Marina aminay mandrakariva ny teninao hoe ho ao mandrakariva aho ao no masoko sy ny foko, ary isak'izay mijery anareo aho dia tahaka ny fandinindiniky ny mpiandry ny ondriny, ny anaso ny ondriny, ny hevitra izany. Misaotra ary Tompo, misaotra indrindra, izany mba Andriamanitra afaka miteny amin'ny olony tahaka an'izany, fa isanandro izay manehasy, isanandro izay manome lamosina anao, fa ianao kosa na andro na alina miazakazake manaty fihavanana aminay noho ny amin'ny Jesosy, dia manaiky anao ny eo aminay noho ny aminy. Misaotra Jesosy, tsara fanany Jesosy nay, manome anay ny zavatra rehetra, mampiona aminay amin'Andriamanitra ray, na dia ao anatin'izao fiboahany izao aza. Tompo, misaotra anao zay satria marina aminay ny teninao hoe roso telo fotsiny angenareo mivory amin'ny anarako, dia ho afovoany ahy, faly zay Jesosy satria eto afovoanay ianao. Amasindro Tompo, ny toerana rehetra zay manaraka n'izao fanompoam-pivavahana amin'izao takarivariva zao. Tompo, ananatra anay ianao, hitaridalana anay, ampahery anay amin'izao adi-pana mahazo nisa-tokantrano ny ety ambany masoandro zao. Aza velana ho rery zay Jesosy, ianao no asandratray miaraka amin'ny ray sy ny fanahy masina, ny fomba ary tompony tsy mitovy. Ny anjely ny an-danitrano, ny olo-masina, marina loatra ny voalaza ny soratra masina, ny azy ireo tsy sy alina tsony any, mazava foana satria Andriamanitra ray sy ny zanak'ondrony ny fahazavanany, dia mitalakotrokotroka tahaka ny varatra, miraondraona tahaka ny feon'ny ranobe, ny fanomezam-boninahitra ataon'ny masina rehetra any. Ny vitanay aty mahamenatra, mampalahelo, tsotra dia tsotra, nefa dia faly zay satria ny fivavahanao Jesosy ny manamarina n'izany ho tahaka ny emboka manitra tonga ny amin'ny lampan'Andriamanitra. Jesosy tsotra nefa raiso, vokatry ny fonay rehetra manao ny hoe masina, masina, masina Jehovah Tompony maro, endrika ny voninahana ny tany rehetra. Amen. Afaka mipetraka isika rehetra na any any tokantrano any aza. Andreny afatra avy amin'ny tompontsika rizy menakavy, fa mialohan'izany aloha dia ny FFBM fahatelo amby enimpolo amby zato, ny andeninay voalohany sy ny andenin'ny fahatelo no vetesika. Jesosy tompontsika tompon'ny fiainana, tonga eto amintsika oloko vangina. Dia zao ho nitonikira hoe izy no itoriteny somavelona, fa ny ainy mihitsy ny azony nomeny mba ho solovona. Eo ampipetrahana ihany anaovantsika ny andenin'ny voalohany sy ny andenin'ny fahatelo. Jesosy tukitsika, tumbuni fiainana, tunga etu amisika, uluku vangiana. Sua
afoantsika lay mazava tokana eto afofoansika la mazava tokana sambatra izay mahita azy fahovelona sambatra izay mahita azy fahovelona ry jesosy eo iresao izay mpianatrao Jesosy iresao izay afanao sy atanjao ny finoanay anao afanao sy atanjao ny finoanay anao. andesika hivavaka aloha alohan'ny anambarana ny herin'Andriamanitra vavaka isika iteny ianao zao Jesosy vavan'olombelona ihany no indraminao tongava tompo eto anilan'ny mpanomponao apetrao miteny rehefa ianao no miteny milamina avokoa ny zavatra rehetra ary na mitafitra aza teny indray mandeha avy amin'ny vavanao fotsiny mitsahatra zany rehetra zany dia mangataka aminao koa tompo any amin'ny toerana rehetra zay andraisan'ny olona n'izao feo zao tongava ianao Jesosy eo anilany ampahirezo ny olonao miravoravo tanana angeny betsaka tongava ho ianao eo anilany hipitsipotsio izy tambatambazo izy anaro izy raha misy tokony hananarana azy zanaka ange zay ry tompo zanaka zay eo anatrehan'ny ray dia amin'ny anaranao Jesosy lay anarana amboniny anarana rehetra no angatana izany misaotra ry tompo amen. Dia ho ampitombona amintsika mandrakariva ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raisy Jesosy tompo miarabantsika rehetra ny tokantrano ny atao anatin'ny faritra Nalamanga moa mbola anatin'ny fiboana tanteraka isika inareo zay mety any ivelan'ny faritra fa eto Madagasikara mandray sy manaraka n'izao fandarana izao na ny any ampitan-dranomasina rehetrarehetra any dia manao kopa-tanana aminareo amangy anareo Jesosy dia zao raiso izy raha mandombaravarana aminareo any izy fomba tsy maintsy afantaranareo mihitsy hoe niona tamin'ny tompo andro any zany ange natonga na dia namakina ny tononkirany Davida aza ny 7 teo manana ry havana zany etaeta iona amin'Andriamanitra zany ohatrany hoe nataon'Andriamanitra fanahinina mihitsy raiso amin'ny lafiny tsara ny zavatra rehetra araka miteny voalazan'ny apôstôly hoe fa ny zavatra rehetra tokoa ange miara-miasa ahasoa zay tian'Andriamanitra dia zao ary raha tian'Andriamanitra ianao dia ajanono ny fimonomononana fa raiso hanehoan'Andriamanitra ny fahatsarany rehetra aminao na dia zao fandalovantsika amin'izao toedrara sarotra zao aza mamperitreritra ry menakavy raha hitondra ny sainareo vetivety hiverina vao ny andoty taona ity fifaliana re zany 24 20/20 fampirariso ny rehetra hoe mba ho 20/20 ahoana zany amin'izay rehetra tao amin'ity taon'ity manahoana ny fahamarinany zany tsy sanatria very izy menakavy ohatrany hoe nandatsa ny taona azadino taona fijinjanany izay nafafy ty taona ity mampitodika ny sainao aheritreritra ho an'izay na mafy tsara hijinja fahatsarana fa maninona ny akamarony ny aty ambanin'ny masoandro ny tsy maintsy miaina n'izao zavatra iainany rehetra zao fampietreretan'izany ry havana aoka ny soratra masina no hitaridalana antsika mba hiatompona tsara ny finoantsika mba tsy herikerikitsika amin'izao vanim-potoana sarotra saika andalovan'ny isa tokantrano zao dia hosokafantsika arany baiboly ny faminan'iny Jeremia ny 7
Jeremia ny toko fatelopolo pejy 720 zany amin'ny baiboly tsotra any amin'ny testamenta taloha. Dia rehefa zany dia raisitsika ihany koa toriteny nataon'i Jesosy ny Matio ny toko 10. Matio ny toko 10. Indray mora hita boky voalohany amin'ny testamenta vaovao ny Matio pejy 440 no ahitantsika ny toko 10 amin'ny baiboly tsotra ny filazantsara araka ny Matio. Dia zao ny Jeremia ny toko 17 aloha no angalantsika andininy vitsivitsy dia ho lazaiko aminareo ihany izay tokony hovakiana arahantsika ihany koa ny Matio ny toko 10. Jeremia toko 17 raisitsika manomboka amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny 12. Manaraka ny vaky tenitsika amin'ny anaran'i Jesosy tenin'Andriamanitra velona. Zao no lazain'i Jehova: indro ampidiko avy amin'ny fahababona ny lain'i Jakoba, ary ny fonenany dia amin-drako fo, ka ny tanàna dia orona ao amin'ny avony, ary ny lampanandriana hitoetra amin'izay mahamety azy. Ary izy fisaorana sy feon'ny mifaly avy aho, dia maro azy aho ka tsy ho vitsy izy, sady hanome voninahitra azy aho ka tsy ho ambany izy. Ny zananyko ho tahaka ny tany aloha, ary ny fiangonany ampitoeriny eo anatrehako, dia ho valiko izay rehetra mampahory azy. Ary lay malazany dia ho avy ao aminy ihany, ary ny mpanapaka azy dia ho avy ao aminy ihany koa, ary ampiaiky azy aho ka dia hanatona izy. Fa iza no isanao ny aino antoka ka hanatona ho Jehova? Ary anareo oloko, ary zaho ho Andriamanitrareo. Ny Matio toko 10 raisitsika manomboka amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny 130 amin'ny anaran'ny Tompo. Aza matahotra zay mamono ny tena, nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra zay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ho any amin'ny elo. Tsy vary 5 vety ihany va ny vidin'ny tsintsona 2, nefa tsy misy na dia ray akory aza amin'ireny ho latsaka amin'ny tany raha tsy avelan'ny rainareo. Fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa, koa aza matahotra fa mihoatra noho ny tsitsina maro ianareo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Nitondra ny saitsika aneritreritra ary izy menankavy tamin'ny fitarihan-teny tamin'ny voalohany teny hoe: sanatria ve fandatsana no iaina ny saiky ny akamaroan'ny olona raha tsy hijeritsika? Eto amin'ny tany razana misy atsika fantatra moa fa naniatra ny ampitan-dranomasina any azy ianareo manaraka an'izao fanompoam-pivavahana izao. Mikaikaika ny akamaroan'ny olona, very hevitra sy miravoravo tanana hatramin'ny roviana, mbola iainana an'izao zavatsarotra izao. Rehefa nitondra ny fanompoam-pivavahana pastora tamin'ny Alahady any amin'ny fitandremana misy anay moa. Ny Alahady maraina efa alinalina ihany vao tonga tao an-trano ny asabotsy, efa mialokeliny ny sasakalina aza ny azoma, ohatrany tsy nisy fotoana mihitsy hoe
eo aminao ange ry tompony fiangonana raha pitso hoe ianao ny lohany, ianao ny tompony, ianao ny manana ny hafatra zay omena ny fiangonana. Misy fotoana midongy amin'i Jesosy, aza miezanareo raha miteny amin'ity, rehefa tsy teny ianao Jesosy zangina, nga reo anao reo, ianao ny loha, ianao ny tompony. Namangy ny tompo ny maraina ny alahady, mafy ny teny, ary zay re olona ny mahasarotra nyty asy tia, tahaka ny nanenjehana ny Jeremia tony mpaminany tony, mahita faisana mihitsy milaza ny hafatra sy ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra. Tsy maintsy miteny ianao, dia ozy ny olona hoe ty mpaminany ty tsy mba mahita faminaniana fa tsy loza foana ho any amenakavy. Batao io, alatsao anaty fatsakanao io, fofo mihitsy ny aina io, fa izao tsy fidiny, tsy fidiny. Ho an'izay tsy maintsy nampitondraina ny hafatra. Lazao ny olona vavan'ny mpotona hitakiko fibebahana ho an'ny malagasy rehetra zao vanim-potoana zao. Raha mijeritsika taratasy zay nivakiana teo ny faminaniana, mamelona fanantenana sahady, ny ampidina ny voninahitra Israely sy ny fampijalinany zay mampahory azy ho ny soramandry. Fa tadidio fa raha mijery tsara mandinika ny voasoratritsika faminaninany amin'ny zavatra mbola ho avy. Zany ny voasoratra eto, zany hoe mbola ao anatin'ny fahababoana ny Israely eto. Taratry ny fiainantsika izay miaina amin'izao vanim-potoana izao zany. Akalesona famarinana vitsivitsy avy amin'ny soratra masina sika hifampahirezana. Asanga tamin'ny voalohany ny atomboan'izao valana aretin'izao no nisin'ny hoe fiboana tanteraka teto amin'ny faritra zay misy atsika miaingeto moa ny faritra Analamanga, ary efa niaina nyzany koa ny tany amin'iny faritra Tsinanana iny. Ho anareo any ampitan-dranomasina mahaiza misaotra an'Andriamanitra, raha efa atao hoe efa tafavoaka, kanefa zao aza mbola mandiha loatra aloha, mbola tsy afatavony, fa izy tenga ny soratra masina miteny hoe raha ny anankiray amin'ny tena ny maharary dia ny tena rehetra ny mahatsiaro zany fangiry foriany zany. Zay aty an-tanindrazana indrindrindrindra ny eto an-drenivohitra mbola miaritra ny zany maharary ateraky ny fiparitany valana aretiny zany. Dia za tsy teny ka sanatria ohatra ny aneso hoe aza atao vain-drahalahy tsy mba maharary raha lahy sy raha vavy, fa ndao iraisantsika ny zavatra rehetra. Endriky zany ny tantaran'ny Israely eto tao anatin'ny fahababoana. Fa misy loha-hevitra anankiray izay tiana hitarihana ny saintsika iraisana ny tamin'ny toriteny fampianarana nataony Jesosy sy ny hafatra nomen'Andriamanitra ny Jeremia ho an'ny Israely azy. Zao ny voalaza ny amin'ny 1:20 ny Jeremia toko 7 ny tapan'ny farany. Fa iza no sahanao antoka ny aingy ka hanantona ho Jehova. Ore olona fiveriny aina nge zany izy ty. Engane maniry aka maniry mba ho marina amintsika rehetra ohatra ny vazivazy. Tondrany ray aman-dreny lehibe azy teo alolo teo, rehefa tsy maty ohatr'izay tsy maty tsony, fa izao miankina aminao eo, miankina aminao. Manao antso avo Andriamanitra eto amin'ny alalan'izao faminaniana izao, iza ny sahanao antoka ny aingy ka anatona
ohatrany teteny Andriamanitra hoe amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia mila miantra manaina sy mahatsiaro mihitsy fangiriforiana miantra amin'ny nofo sy ny aina rehetrarehetra ny fanatonana an'Andriamanitra sanatria ohatrany mandatsa sy maneso ve taizanao ry kristianina tamin'ny vanim-potoana mbola nahapety ny fiainanao, naninona ny andro loza, naninona ny andro ny atambo, zay vao tonga saina hiazakazaka fa soa ihany mbola manome vahaolana ny soratra masina zay manantona ho ny tompo tsy ho laviko na ny ray aza fa misy gazy antoka tompoko manompoko zao ny fanatonanao an'Andriamanitra azadino teo amin'ny Israely fahiny aoka tsisy anantonantona foana ho Jehova raha tsy efa mitondra fanatitra inona ny nentinao ary ny mampieritreritra dia ty ny ainao mihitsy ny takin'Andriamanitra ho antoka amin'izay rehetra anatona azy dia ho ny voalazan'i Jesosy aza matahotra ny mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy fa aleo matahotra zay mahavery ny fanahy sy ny tena any amin'ny elo. Ny zavatra iainany aty ambany masoandro rehefa miantra amin'ity nofontsika ity mampatonga fanapahan-kevitra. Misy fanapahan-kevitra zay raisin'Andriamanitra sy takin'Andriamanitra amintsika androany. Firy volana zay no nandalo tamin'izao fotoan-tsarotra zao tsika. Ny vavatsika tato ato iaraha-mahalala zany faindrena ny fanapahan-kevitra ny ray sy ny fitondram-panjakana na dia fantany aza fantatr'Andriamanitra fantatritsika rehetra ny fangiriforiana iraisany nisam-baravarana fa raha anatona an'Andriamanitra ianao mitaky zay mety hoeverinao tsara indrindra any aminao Andriamanitra. Ozy ny tononkirany Davida le nivakina tamintsika tamin'ny voalohany teo hoe Andriamanitra mitady anao mangetahetanao maniry anao ny fanahiky. Dia ozy sika hoe fanga moa tsika manao fangala-pery amin'Andriamanitra no asen'Andriamanitra tediavina izy fanoharana fanaoko matetika tsy fantatro mora mbola manao an'izany ny akamaroan'ny zanaky ny malagasy na ny ambanivohitra angamba mety mbola ahitantsika an'izany fomba tsy lalao an'ny ankizy zany fa ny tendreny vohitra moa efa variana amin'ireny karazana fitaovana maro samy hafa ireny ka nanadininy mety kilalaon-drazana nefa tena nahasoa mihitsy. Ainareo tsara natao hoe raboka manao kiafinafina misy anankiray atao hoe boka dia ny boky iny no mitady zay rehetra miafina any ny rehetrarehetra any. Dia rehefa mahita ny anankiray amin'ny miafina ny boka dia mamindra ny abokangy amin'ilay madio dia iny indray ny lasa boka fa isika na le boka teo nahita n'ilay madio mifindra aminy ny fahadiovana. Jerenareo ange fanoharana tahaka an'izany nentina hanambarana amintsika boka daholo ny akamaroantsika amin'izao boka tsy marina zany pastera enao koa dia samy laza laingeny ambony pelipitra iza ny laza fa ho marina na ny anankiray aza ny soratra masina mihitsy no manamarina amin'izany tsy misy manao ny marina na ny ray aza boka ny fahotana boka ny aretina boka troso boka naya boka nyzao zavatra rehetrarehetra mahampietreritra amin'izao fiainana izao so ihany fa mbola miteny amintsika Andriamanitra iza amin'izay ara ny sahanao antoka ny ainy ka anantona ohatra ny miafina amintsika ny tavan'Andriamanitra fa zao tian'Andriamanitra ianao tady azy dia aza manao hoe tian'Andriamanitra ve maninona ny tsy miseho amiko izy
maninona ny tsizy no manantona oviana moa Andriamanitra ny tsy nitady anao, oviana moa Andriamanitra ny tsy nanentsika anao teny amin'ny rehetrarehetra teny nitsindroka zordira izy a tady dionao zany azadino ny afatry ny tompo raha vao nendoty eto amite zay nalohantsika sy naritsika rehetrarehetra aza endrika sy fanohanana nampisehoan'ny tompo an'izany ny ray aman-dreny lehibe ny mpamafalalana ange tompoko tena karamaina mihitsy ino hanina ho an'ny isan'andro san'andro e fa ozy ny mpamafalalana hoe tsy mahavita tsony a jerevy reto fako miangona be atao anatin'ity dabapako ity voankazo lo tsy matehinana efa mivoaka biby naperitreritra ny fahitana nampahitana ny ray aman-dreny lehibe tamin'izany zao ny tenin'ny Jesosy hoe za ozy Jesosy nikarakara azy zay rehetra tsy vetanareo za no anatateraka azy zany angere olany mahafinaritra amin'ity Jesosy tsika ity asakasakao raha mbola andeha tokozihitra fotsiny ianao hoe za tsy mahavita ozy le ankizy milalao amin'le raboka za hipetraka eto fotsiny fa rehefa tsisy eo anareo a mijanona amin'io abokanao io nge ianao e tsy manozona ara miteny amin'izany fa mandehana te-davo le mbola azonao amindrana metrahana ny entanao rehetrarehetra ohatra ny mahamenatra angere olona raha nantona manamboninahitra ianao movatsy ny zavatra tsara indrindrany amintsika no manina omena ny manamboninahitra fa mihitsy hoa tia manamboninahitra anankiray ty ny abokanany aminao ny te-davony mba hanafaka sy ampody anao zao nefa ry olona koa nge ny mahagaga misy olona dia tia mitoetra hoe avy aloha ihany boky eto mahafinaritra anay le boka fa zao zay misy manatikanako marina fa tsy manantonatona anay tsony ny olona ary marina mihitsy zany teo amin'ny Israely fa iny rehefa hiakatra tanàna ny boka dia tsy maintsy miorakoraka amin'ny teny maloto e dia tsy manantokantona azy ny olona ary voajany ngambany tsy ny ray metatra fotsiny tamin'izany tsika zao no manaja ny ray metatra fa tamin'ny Israely fahiny eny lavitra eny dia efa tsy maintsy miorakoraka ny boka hoe maloto e aza manantona fa fantatritsika ny tantara rehefa nandeha nitety sy tanàna sy ny vohatra ny tompo mahagaga ny Jesosy tsika re olona manaika namindrana ny abokana rehetra dia marina ny teniny soratra masina tondra ny aretintsika tokoa izy ary ny vesatra ny fahorentsika rehetra ry malagasy ry kristianina havana zao ny fotoana re olona mahamety manatona n'Andriamanitra vavaka tsika rehefa aveo ny tonikirana ampatsianao tsika rehefa aveo mbola tiany ange ianao atsony pifaliam-be fa izao ny ainao le zavatra tena tianao sy tsy fonao mihitsy zany ny tian'Andriamanitra ho antoko androany fa tena nanantona azy ianao ny olona nge miteny hoe zay nge mivavaka zay nge na tsy miditra am-piangonana za laizanaizana toerana misy anay fa rehefa takina aminy le zavatra tena tiany ho an'Andriamanitra nga misy mahafoy jereva nge na nirakitra ataotsika azy raha atao hoe fanatitra iny ny mahasamihafa ny rakitra sy ny fanatitra dia zao ny fanatitra le zavatra maharary aminao mihitsy ny takin'Andriamanitra aminao tahaka ny takin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama fahiny hoe ento ilay tianao indrindra atao fanatitra ho mafy zany fa raha eritreritra anao hoe andeha eo amin'Andriamanitra ny etraniny dia anao fanatitra ary zato no tsofoka ao anatin'le fanatazan-drakitra iny dia sahiteny eo anatrehan'Andriamanitra ve anao hoe naharary ihany nahazoko an'ity ary zato ty fa raha mba mitsapatsapa miposinao anao mivoaka any le manga be posaka alongany aloha miditra aloha le manga kely any no mivoaka fa rehefa manomboka maharary ianao mihitsy hoe ho afoko ho an'Andriamanitra ty zay re olona ny zavatra takin'Andriamanitra amintsika manana be dehibe tsika manana be dehibe aoko androany mba hisy fanapaha-kevitra sahan'olotra ny ainy ho an'Andriamanitra
so misy mandika vilana hoe ndeha hitsambikiny ry amin'ny 4e étage aza amin'ny pastera dia tonga dia ho faty ioneo ihany a direct tany amin'i Jesosy fa ny manavesatra anao rehetra no momba anao rehetra marina ange ny fampianarana voalazan'ny tompo hoe enao mieritreritra hoe adininao mihitsy zay Andriamanitra amin'izao fahoriana izao aza adiny fa ny volondohanareo aza voisan'Andriamanitra ho ny tompo. Enao ve mieritreritra hoe mahafaly an'Andriamanitra ny mahita n'izao fahoriana ety ambany masoandro zao diso hevitsika raha mieritreritra an'izany tsy misy ray aman-dreny tompoko ka miteraka ka mahita ny fahorian-janany ka hifaly amin'izany fahorian-janany zany. Fa misy fotoana miankina aminao ny safidy, miankina aminao efa nanatsotra tanana taminao Andriamanitra mbola nampitody damosina nanome lamosina azy ny akamaroantsika rehetra. Samy manao ny antoka ny aingy zany no afatra sy fahamarinana androany toriana amintsika ndro maty antoka ohatra ny tantarany rafekarana fahiny. Rafekarana anisan'ny malagasy natao batisa voalohany indrindra tamin'ny fiangonana protestanta tamin'ny andron'ny missionnaire. Anisan'ny nanao batisa azy le David Jones Sir Griffiths teny Andohalo tamin'izany andro zany nafana fo nanaparitaka ny filazantsarany Jesosy fa zao rehefa tonga ny fanenjehana marina ny teny malagasy hoe raha maty amatesy ravana namadika tahaka ny Petera sy Jodasy samy namadika izy mirahalahy fa ho hitatsika hoe ny famadian'ny Petera sy ny mpianatra rehetra ve ny tahafindra fekarana sa ny famadiana nataon'ny Jodasy. Rehefa nivoaka ny didim-panjakana tamin'izany fony Rainiaro Premier Ministra Ranavalona izy no nanjaka tompony teny farany samborina daholo ny kristianina rehetra tsy maintsy miampangatena mingoso manomboka mivita batisa manomboka ny manao ny hoe tamin'izany moa nalaza ny antsoina hoe LMS London Missionary Society dia navadiky ny tsy tia fivavahana tamin'izany hoe orom-panjaka tena asosany reto vahiny reto mihitsy any amin'ny tanindrazany any ny vahoakanao hoe asosa ety zay ny dikan'le hoe society ary ny komity ozy izy mitondra ny fiangonana navadiky ny fahavalo-pivavahana tamin'izany mihitsy orom-panjaka tena komity lazainy zareo komity fa tena mikomy aminao mihitsy reto vazaha reto ary anodina ny tany sy ny fanjakana. Rehefa tonga ny fotoana tratra no lahazonady rafekarana anisan'ny namidy ho andevy tamin'ny rafaralahy avy etsy Anjanahary petraka taty Atsinanana Anjanahary taty rafaralahy amin'ny misy ny hôpitaly Girard aérobika amin'izao fotoana izao iny. Nisy fotoana latsaka katerenana ny ara-pivelomana azy rafekarana efa nanomboka nandao an'Andriamanitra. Rafaralahy ny ray varotra taminy nahazo tombony fa zava-doza reo olona ty resaka fitiavam-boly ty koa anakalozana ny marina ahitatsika hoe ny famadian'ny Jodasy ve sa ny famadian'ny Petera sy ny mpianatra nahazo andrafekarana tamin'izany nahazo tombony be izy mirahalahy ary na fondra faralahy amin'izay nandrafekarana azy asaiky ny akamarony ny fananany rehetra navadiky rafekarany rafaralahy toriny tany amin'ny Premier Ministre Rainiaro tamin'izany dia Rainiaro ny teny tamin'ny mpanjaka vavy hoe mbola mivavaka foany rafaralahy matraky teny androany ary dia ananany rafekarana vola ary zany 5 faraontsy zany fa iny tena vola be mihitsy vola be ataontsika hoe ny faraontsy anankiray na ny ariary zany mahazo omby mahazo omby 5 zany navadiky rafekarana ny raharaha tonga ny fotoana
voaka ny didim-panjakana tsy maintsy hovonony raha faralahy raha fiakarana nefa ny namoandra faralahy nafatarany an' Jesosy fa rehefa ho avy ny loza, rehefa ho avy ny etampo, rehefa ho avy ny tsy mety vokatry ny fitiavan-tena, ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena, tsy fitiavana an'ilay fanahy nomen'Andriamanitra, le mety maty mandrakizay namadika raha fiakarana. Lasa tohatra fiakarana fotsiny. Niezaka nandresy lahatra azy raha faralahy, zay nazoto tamin'ny fivavahana, nomena anarana moa izy hoe Andre mazoto taty aorena. Raha fiakaranao, raha laho ianao no nafatarako an' Jesosy, ianao no nandrenesako ny filazantsara sy ny famonjain'Andriamanitra. Ianao ty mampiakatra olona fotsiny, nefa ianao ty tsy miditra, lasa namadika. Loza re olona, nefa ran'izany raha fiakarana zany, nety ny didim-panjakana namoaka didiny Prime Ministre, nanantena ny azo arena satria ny baboana avokoa ny fananany martyra tamin'izany, dia nanantena ny azo tombony tamin'ny fananandra faralahy. Zara raha nahazo vokatry ny teti-drato sy ny fitiava-karena. Nalefa ny manan-jary tonga tany boboka toka sy ny ninana ny tsy fihinana rehetrarehetra, maty tao anatin'ny fahotany. Napiditra olona any an-danitra nefa tsy tafiditra, nitory ny famonjaina ho an'ny hafa nefa tsy nandraina nahazo ny famonjaina. Raha faralahy raha nahita raha faravavy raha salama nomboana teny am-boapotsy, zao ny teniny hoe sambatra raha mba maty tahaka an'izany koa ny akan'i Jesosy ny fanahiko. Aza matahotra ry havanao zay mamono ny tena sy ny fanahy, fa matahora ilay mahavery ny fanahinao any amin'ny elo mandrakizay. Zao fotoana zao ny tokony eritreretanao raha malagasy, ionana amin'Andriamanitra. Iverenanao anononao ny fahotanao, ny fahotan'ny razanao, tezitra aminao Andriamanitra. Nivory ny brafobe tamin'ny azoma teo, bitsibitsika manokana ny ray aman-dreny, tezitra amintsika Jesosy. Zay tsy isanany tanana ny anankiray zay hoe inona ny mahatezitra ny Jesosy amintsika ary data. Averina aminao zany teny zany, samy mandihy ny teny fandroany, samy manao antoka ny ainy raha nantona ny tompo ianao eto ho amin'ny abokanao. Dia ho afaka tsika, dia ho marina amintsika ny teny fikasana nampitondraina ny Jeremia. Ianareo oloko izy ary zao Andriamanitra reo. Manantsika re olona manana an'Andriamanitra, manana ianao manana ny Jesosy, tsara fananga izy any Jesosy tsika zany, mivavaka sy mifoana ao atsika isanandro isanandro. Raha mahita anao mivantana nge Andriamanitra, mahita atsika mivantana, maharikoriko an'Andriamanitra no mahita atsika, fa soa ihany ho a Jesosy fa manao fanelanelana ho atsika, izy no mivavaka ao atsika, mampiseho ny tanany amin'Andriamanitra ray. Dia mbola marina amintsika foana maraky teny androany ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Jesosy, iteny zanako malalako zay sitrako, izy no enao. Vonina ianao, iano azy, ankatoa azy, anaraka azy, any aminao any Jesosy. Nibitsibitsika fitiavana aminao izy, tianao izy, dia raiso fanalanao amin'izao tebiteby sy ahiahanao rehetra izao. Ho azy ny fanjakana sy ny hery, ho azy ny voninahitra ambony indrindra. Amen. Anatona ny tompontsika izao, ny tononkera no amperitreretana antsika 7:3 Ery namako mahantra, indro Jesosy tompo ty, lay mpamonjy feno antra no mitady ny mané, olomberony re olona ka tsy fony, na diso aza tsisy marina nandray aza, diso daholo tsika rehetrarehetra, fa mbola tian'Andriamanitra ianao anantona azy, ary amindra mihitsy zany fahadisoanao zany amin'ny zanany, amin'ny tenany zanany, tahaka an'le anotra ohatra nataontsika teo hoe mifindra amin'ilay madio, ny abokan'ilay boka, afaka izy
te hanafaka anao Andriamanitra, mbola tianao izy, mbola tiany sy atsony anao anam-pifaliam-be. Ny andeniny voalohany hitsangana daholo tsika rehetrarehetra any tokantrano any sy eto amin'ity toerana ity, rehefa tonga kosa ny andininy fahaefatra, zao ny voalaza mampieritreritra ny tononkira fa zay mandamy tenony sy maditra mafo hampangay ny teny reny, nambara taminao ny tenin'Andriamanitra androany engany mba tsy hampanganao zany teny renao zany fa tsy mety makatoa, fa izao Jesosy tomponao tsara sy amaliny natao, nefa kosa ny anjara miankina aminao ny anjara mahaiza misafidy. Tsangantsika rehetra 7:35 ny andeniny voalohany ataontsika mpitsanganana ny andeniny fahaefatra kosa handoalika anatona ny tompo isika rehetra. Pamonjy fenoatra mitady ny manea pamonjy fenoatra mitady ny olombelo tsy mba fony olombelo tsy mba fony kanadiso azare kanadiso azare mbola teny sy antsony zay mandamy teny sy maditra mafo mandoalika isika rehetra. Any aminao any zao ny tompo, eo anilanao eo izy ka eo anilanao eo izy, mahaiza miteny ataoko antoka ny aiko ry tompo satria nahafony zavatra rehetra ho ahy ianao, dia marina amintsika ny soratra masina, nahafon'Andriamanitra ny zanany maimaim-poana motsy ho fony miaraka aminy ho antsika koa va ny zavatra rehetra raha manaiky ianao ny tononkiratsika miteny teo hoe re olona ny anjara dia miankina aminao vavaka isika. Miantso anao zay Jesosy, ianao lay fa tonga eo anilan'ny olona rehetra, tiany olona rehetra, mihevitra ny olona rehetra, dia marina ny teninao hoe indrainareo ange mampiposaka amin'ny masoandro amin'ny tsara fanasiny tsy misaotra, mandatsaka ny ranonorana amin'ny olona rehetra na dia ny tsy tia azy fa saingy zao firiny mba nahatsapa Jesosy zany feon'Andriamanitra miantso azy zany, manetsy tadininy betsaka, manamafy atoka ny maro, ary na dia fantatra izao azy ny tsy tokony nataonay, zany foana ange Jesosy niazakazanay natao raha mba nananatra ianao, nanoro lalana ianao, tia anaka ny lalana, zao ny mba tiako ataonao, zao ny mba fifaleko sitrako tanterahanao, tsisy ny ianaonao ange zay, tsisy ny aino. Na ny didy sy ny baikonao azy ary tompo, mivavaka aza mitsahatra, mandrovo tsy ny devoly, manapodika ny finoanareo, mikororoka nareo andro amanalina,
rehefa te hivavaka nge zay te mivavaka rehefa tsy sitrakay manatavitena fotsiny amin'izao fiboahany izao ny betsaka mariny zany Jesosy mariny zany nefa Tompo mba havelao zay eo naminao mba havelao zay mba iondana eo antratranao mpamadika daholo ny betsaka fa anao antoka ny aina izay anompo anao anaraka ny didinao apetraka ao am-pelatananao ao zao fanimpom-pivavahany zao ohatrany hoe resy ny kristianina Jesosy ohatrany hoe resy ianao na ny fisiany zao valana retina miantra amin'ny isam-baravarana eto amin'ny firenena izao aza ohatrany hoe mikikika amin'ny devoly tsinitsinina ny Andriamanitra reo tsy mahavita azy ny Andriamanitra reo fa fotoana zao Tompo tokony foazanao te hovenanao fateto izay Jesosy havenanao ringanento izay rehetrarehetra fony zay ry Tompo ny amin'ny adalanay ny adalana ny firenenay ny adalana ny razanay rehetrarehetra aza valina amin'izao taranaka izao zany ry Tompo very zay Jesosy fa mivavao anay Tompo mba tsy ho levona ny finoanay hampangino ny vava amin'ny devoly zay Jesosy ho fiarovana manao arivava manao kasibosy ohatrany tsisy afaka miteny daholo fa manompoka izao raha mba mety renao mikikika amin'ny devoly mitabataba ohatrany manao hoe tsy mahavita azy ny Andriamanitra reo fa efanao zany ry Tompo akombona amin'izay tsy hitabataba tsony reo devoly reo ary ny tongony mandeha ny tanany miasa fa tory amin'izay Jesosy ianao efa nanome anay fahefana anitsaka menarana somaingaka Jesosy Tompo naizanaizana toerana misy anay na ny miainga eto amin'ity toerana ity any amin'ny tokantrano rehetrarehetra zay misy anay ihany irao ny anjely Jesosy manana be dia be amin'izany ianao mahita mitavan'Andriamanitra andro amanalina raha vao anangatanany zay Jesosy kely eny zay fanony aminao mahery zay anangatsabatra kosa ny anjely ka anakipily ny asany maizina ny asa maloto ny devoly rehetrarehetra any amin'ny farimy rehetra hafa noho ny amin'ny teninao hoe sitrano marary atsangano no maty diovony boka avoainy demoni zany no anananay fahasahiana itsangan'izay rehetrarehetra Jesosy na ny eto amin'ity toerana ity na ny tokantrano any aza ianao mihitsy Jesosy ny androka ny fanahy maloto mampahory ny tokantrano mampahory ny isam-batan'olona mampahory an'izao firenena izao ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona lay manana ny fahefana rehetra ny an-danitra tetỳ an-tany ry fanahy maloto manteika nareo zay nareo mitondra aretina nareo mitondra fisarana nareo mitondra fimonimanonana mitondra tsy fahamarinana mitondra valana aretina mitondra ny fikorotanana rehetra ao atokantanonay eto amin'ity firenena ity manerana ny tanana sy vohitra hatrany ampitan-dranomasina any mifoka nareo tsy maintsy manaiky reo ny anjelin'Andriamanitra zay mahita mitavan'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra reo anjely reo no manipy anareo manapila anareo amin'ny sabany any amin'ny farimy rehetra resy anareo ny afimasin'i Jehova mandono may eo amin'ny farihy hafa ao anareo fa tsy mahazo mampahory ny vahoaka malagasy tsy mahazo mampahory ny kristianina tsy mahazo mampahory ny zanak'Andriamanitra anjely efa resy anareo reo anjely reo manidy anareo ao amin'ny lavaky ny mangetsokitsoka ao mandrakizay ka na ny fikasanareo aza tsisy vanina daholo nareo mitondra aretina valana aretina eto amin'ity firenena ity torana amin'ny afimasin'i Jehova tena mirany Jesosy ny valana aretina rehetra mampahory an'izao firenena izao Jesosy Tompo misy andrata amin'ny voninahitra ao ambony indrindra aza omena ny hafa Jesosy ny voninahitra ao fa marina aminay ny teny hoe mba ho amin'ny anaranao no alika rehetra no mandoalika ary ny leila rehetra no manaiky fa Tompo ianao sarotiny amin'izany voninahitra ao zany ianao sarotiny amin'ny olonao rehetra amariny ry Tompo ny asa sy ny famantarana zay fa nitanterahana teo amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay izany faly zay satria miara-miasa aminay ianao tianay ianao miantra sy mamindra fo aminay isanandro isanandro ianao zany ry Tompo ny arahanay amin'ny tononkirany Davida mpanao salamo manao ny hoe sambatra ny olona zay voavelany elony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsy isainy Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen mino an'Andriamanitra ray tsy tompo-panao lanitra sy ny tany aho
ary mino an jesosy kristy zany nalay tokana tompontsika izay torotoroana tamin'ny fanahy masina nateraky maria virjiny nijaly raha nanapaka i ponto pilato nombona tamin'ny azo fijaliana matika nalevina nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ao any an-danitra mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy toa avy any aviany tsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana n'izao tontolo izao ny fiombonan'ny olona masina ny famelan-keloka fitsangana ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay amen tahirizo efa namonjen'Andriamanitra anao aza misaraka amin'ny tompo tsy mahay nininareo ozy jesosy raha misaraka amiko zany ny anaovantsika ny 5:20 ny firanany fifoazana hoe raha eo mamo ny fokony eo anilanao raha eo zany no iriko tanao sao saraka anao ny andeniny voalohany ihany sotra indrindra tanteraka tokoa ne zany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen dia mahazo toerana ianareo rehetra marina fa mety fomba tsy tena zatratsika loatra ry havana amin'ny fotoam-pifohazana tahaka an'izao manolotra endrika fanatitra na rakitra zany androantsika dia hanao rakitra ho an'ny tompo dia amin'ny fotoana mampisokatra indray ny fiangonantsika dia manatitra zay vokatry ny fotsika any amin'ny fitandremana misy atsika tsirairay avitsika mba asehoy izany hoe hanao marika fa tianao azy
misaotrana eny misaotrana ikikama fia manao e haleluya hosanna mediame sangifatani miba riba ari karnatakunasa praria ari Nisentuauna Nisa Aja Januma Sufona Numelauja Nuva Nyacha Niso Ligaja Kunu Sasa Nita Nira Nikunu Taku Mia Julia Katsuva Ejefa Sambacha Usambacha Misy nampitondra rakim-pisaorana izay tonga eto satria tena marina ny anotra ohatra ry havana hoe tena ny ratsan-tanana mihitsy no anisananay zay tonga eto amin'izao amiana ra-pahasalamana zao moa dia mbola ao anatin'ny fiboana tanteraka sika dia vitsy zay no manatanteraka an'izao fanompoam-pivavahana zao fa nampitondrain'olona rakim-pisaorana lela vola 4 alina ariary ka ny 2 alina ariary ho an'ny tranodada ny 2 alina ariary kosa ho an'ny fefy ho antsika satria manana didy be deabe koa ny fiangonantsika rehetrarehetra raha misy azonao atao ho an'ny fanohanana ny asam-piangonana raha misy azonao atao koa ifanohanana ny fiangonana mihitsy satria be deabe ngereo olona na dia ny tsy homan-kanina aza vokatra izao fahasahiranana izao dia hony soratra masina hoe zany ny anisan'ny fivavahana tiako sy akasitrahana indrindra hony tompo mandehana mehoanina ny nona raha hitanao fa tsy mitafy izy ao anatin'izao volonandro rereniny izao tsy matina retina fotsiny matika anohanana ny sasany matika atsika ny sasany maty ny tebotebo sy ny ayahany sasany asan'i Jesosy zany dia mba mandehana mba jereo avy ihany koa ny tsy manana marina hoe tsy afaka mifamangitsika fa zay fomba rehetrarehetra azonao mba anampiana ny tsy manana tena asan'i Jesosy zany dia manaova mpitiavana manaova mpifaliana fa zany ny tiana sy akasitrahan'Andriamanitra indrindra raha tokony ho izy koa amin'ny fotoanany mpifohazana tahaka an'izao dia misy ny fijoroana vavolombelona fa nohony amin'izao toedrara iainantsika izao moa dia nosakanana mihitsy ny mba tsy isian'ny fivoriana amory olona be deabe tsika zany fa araka ilay voalazako teo hoe tena ny ratsan-tanana mihitsy no anisananay zay tonga eto fa ho alamitsika raha tsy maintsy mbola mitohy zao ohatra amin'ny heriny dia afaka alefanareo an-taratasy dia ho vakina amintsika etya ny fijoroana vavolombelona ny amin'ny asa nataon'i Jesosy tamintsika tsiraray avy dia tonga amin'ny famaranana ny fotoantsika zao ametraka an'izao adintsika zao eo amin'ny tompontsika andaontsika hivavaka ho an'ny firenena hivavaka ho an'ny mpitondra antsika mba mafy koa ange ny mahazo azy ny mitondra tena zay re olona manahirana koa maika mitondra olona be deabe efa ho 520 tapitrisa mba hivavaka ho azy sy ny mpiara-miasa rehetra amintsika hivavaka koa tsika ho an'ny mpitondra fihivavahana rehetrarehetra mpitondra fihivavahana pastora amin'ny teny eto tsy fotoana fifanenjehana tsony zao tsy fotoana fanakianana tsony zao andao re olona tambatra ny hery sanatriany zany ny ratsy indray ve ny ao mpianatra antsika anambatra hery andao atambatra ny fihivavahantsika fa marina miteny ny soratra masina hoe ray ihany ange ny raintsika ray ny tompontsika dia ray ny fanahy miasa atao anatsika fa azo antoka
fa raha zany mety manana fahalementsika daholontsika fa io fahalementsika io avadik'Andriamanitra ery io fa miasa amin'izany ny fahasoavan'Andriamanitra dia mba hivavakintsika ho an'ny mpitondra fivavahana rehetra tsy hanonantsika anara-piangonana io fa rehefa miandry ny ondrin'Andriamanitra fa omen'Andriamanitra ery ane ny mpitondra fivavahana rehetra mbola be diaibe no maraharitra hatra ny valalaretina amin'izao fotoana izao ary na dia tsy le tena hatahorantsika aza be diaibe koa ny valalaretin'ny gripa izay sy ny tazo mahery miparitaka amin'izao fotoana izao inona moa tsy vitan'Andriamanitra raha manana finoana ry ozy Jesosy ny zavatra rehetra hainy mihiny angamba mety kely finoantsika le tsy manam-pinoana mihitsy ny tsy mety fa raha mbola misy kely ao Jesosy mivavaka ao antsika mba tsy ho levina ny finoantsika izany ny anaovantsika ao am-pitsanganana ny raha fahaenina amby 20 amby 100 amin'ny bokykira fiderana hoe tompo ampaherezonao zahay amin'ny ady etrehanay aty ny herinao rero ny ankinanay ho mpandresy tokoa izahay tsangantsika rehetra hamarana vavaka an'izao fotoana izao. Amin'ny ady atrehanay ety ny herinao rero ny ankinanay ho mpandresy tokoa izahay indandray ane izahay mora kivo tokoa não batita anuncia vai taka si banzana ivavaka isika mbola azononay vetivety ianao Jesosy aza mbola mandeha ianao aloha mbola te resaka aminao zay te ametraka an'izao ady sy aiay iaina ny isam-batan'olona ho any amin'iza moa zay tompo sambatra zay manana anao sambatra zay afaka manatona anao ary ny fahasahinanay dia nohony amin'ny teninao manana an'izany zay hoe zay manatona tsy mba ho laviko mihitsy nidikan'izany tsy azonao lavan'izay Jesosy fa teninao zany dia amareno na maimboboka masiso ny fahadalana sy ny fahotana rehetra aza jerevana fotsiny Jesosy fa sasao todika any aminao manokan'izay jerevo zao firenena zao manana ny filompitondra anay zay
manao ny ainy tsy ho zavatra, tsy mandry andro, tsy mandry alina, manao izay ampandry fahalemana ny vahoaka malagasy rehetra. Misaotra Jesosy, izay rehetra voatendry dia avy aminao, izay ny mangataka aminao, mba jerevo manokana izy, meo azy ny fahasalamana sy tanjaka, arovy ny ankonany amin'izao valana aretiny izao, ary meo azy ny fahendrena hitondrana n'izao vahoaka marobe, tahaka ny fasiky ny ranomasina izao, nanome an'izany ny Solomona ianao Jesosy, tsy miova ianao, afaka mangataka an'izany izay ho azy. Dia hijery manokana ny mpiara-miasa amin'ny rehetra ianao, mba hitena hijery ny tompontsoany ny isam-batan'olona tokoa, fa tsy sanatr'izany Jesosy, amoky ny tenany fotsiny, fa efa nomena ny fahefana, efa nomena ny fanapahana rehetra, fa mba hiraisaina amin'ny mpitondra, ary fanaray avy eny aminao mihitsy Jesosy, ampiasao amin'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra, hatrany amin'ny faratapony, ka hatrany ambanivohitra rehetrarehetra any. Sarotra ny mitondra olona Jesosy, fa misaotra anao izay nomenao filoha tanora mbola ao anatin'ny heriny sy ny eritrerony mihitsy, ampio izy Jesosy, ampio ny mpiara-miasa amin'ny rehetra, fa mitodika manokana aminao koa izay ny antsolona be dia be ianao, ho mpitondra fiangonana, ho solo-tenanao araka ny voalaza teo Jesosy, mba tsy vanim-potoana ny fifanomezany tsintsony izao, tsy vanim-potoana ny fifanenjehana tsony izao, atambatra ny herinay Jesosy, na fiangonan'inona na fiangonan'inona, mitory fa zanak'Andriamanitra velona ianao ny afaranay rehetra, ianao le mpitsara marina, ary sambatra izay manana anao, ampahirezo ny mpitondra fivavahana Jesosy, tsy ho sanatr'izany, tahaka ny tantarany raha fiakarana teo, ka nampiakatra olona fotsiny, napiditra olona be dia be tamin'ny fanjakan'Andriamanitra, izy kosa very mandrakizay, malahelo izay Jesosy, raha izay izay mitory ny fahatsaranao, mitory ny famonjen'Andriamanitra, tsy andovan'izany fiainan'izany, fa mba isany tafiditra, isany lohalarana amin'izany mihitsy Jesosy, mpitondra fivavahana, mivavaka izay Jesosy, mivavaka rehetra izay ataon'ny mpitondra fivavahana kristianina, na inona fiangonana misy azy, mitodika aminao, manonona n'ity Madagasikara malalana ity, hiazakazaka neninao, iaino izany fivavahana izany, ankasitraka ny teny rehetra aleoko ny vavany. Tompo, zareo manokana ny mpitsabo, izay mifampitola amin'ireo marary be dia be, ohatrany tsy mba manana fiarovana, mahantratra ny firenenay Jesosy, fa manan-karena ho azy manana anao, mba tongava any Jesosy, arovy ireo mpitsabo rehetrarehetra ireo, ny mpitandro filaminana, tena hitandro tokoa ny filaminana, tsy hitady tompontsoa amin'ny tenany sanatria anao daholo inge Jesosy izao olona rehetrarehetra izao, azonao tenenina, azonao anarina, ny fanahinao efa naparitakao ho an'ny olona rehetra, ampahirezo eo ry Tompo, mba manana an'izay mba etaeta manokana izay Jesosy amin'izao Alarobia arivo izao, entiny eo aminao, miatrikady ohatra ny resy, fa ianao no herinay, na dia angina segondra vitsy ary izay Jesosy, hivavaka aminao Tompo, mba havelao izay iondana eo atratranao, raiso ry Tompo, izany vavaka ny mpanomponao izany. Misaotra Jesosy, ianao no teny hoe ny aniondriko fantatro ny feony, fantatro daholo ny dika ny vavaka ny tononinay, ngamba nisy tsy nahavavaka fa ny ranomaso no nipatrapatraka, fa fantatro Jesosy ny dikany ny ranomaso namotony tavy iny. Jerevo nisa tokantrano, be dia be ny tsy homan-kanina, rovitra fitafiana, tsy afaka mitsabo akory noho ny amin'ny tsy hifananana, tongava any Jesosy, mamanginy tokantrano tsirairay avy, apetraka eo ampelantananao ty tontolo andro ty sy ny andro sisanay rehetra, mpanomponao zay, ary anompanao zay sy ny taranakay, misaotra ry Tompo. Rainay ho zay any an-danitra, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao aneny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra, meo anay io zianina zaza ao anay, ary mamelana eny kay tahaka ny namelana izy meloka taminay,
ary izy mitondra anay eo amin'ny fakapanahy fa malafahany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra amin'ny mandrakizay. Amen. Dia ho tanteraka aminao sy ny ankonanao ane zao tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompontsika zao. Ho voan'i Jehova manao ny lanitra, trano fitehirizan-tsoa, andatsahany ranonorana amin'ny taninao amin'ny fotoany, sy hitahiny ny asa ny tananao rehetra, ary ampisambotra firenena maro ianao, fa ianao kosa tsy hisambotra, dia ho ataon'i Jehova ho lohany ianao fa tsy ho rambony, ary ho ambony tokoa ianao fa tsy ambany, raha miaino ny didin'i Jehova Andriamanitra ao zay nandidinanao anio ka mitandriny zany sy manaraka azy. Jesosy Tompo, mivavao anay mba tsy ho levona ny finoanay, dia ho tanteraka aminay rehetra zany tsodrano zany. Anao ny fanjakana, anao ny hery, anao ny voninahitra ambony indrindra ray zanaka fanahy masina. Amen. Ny ra fasivy amin'ny FFBM ataontsika amin'ny feon'ny fifoazana ny andenin'ny farany dia rainay ianao ray, dia rainay Jesosy tomponay, dia rainay ny fanahy koa. Zay no ataontsika hamarana tsika tanteraka an'izao fotoana izao. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enika ny voninahina eny an-taniny rehetra. Amen. Dia ho tanteraka tokoa ny zany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Manreza samy ho tahin'Andriamanitra tompony.
Taniraka ny mpianaritra